Havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo hatrany anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Omeo voninahitra Andriamanitra. Omeo voninahitra Andriamanitra. Izany no misongadina amin'ny mofonainantsika anio ao amin'ny bokin'i Jeremia mpaminany, toko faha-13, ny andininy faha-12 hatramin'ny andininy faha-17. Omeo voninahitra Andriamanitra. Hoy indrindra ny ambaran'ny andininy faha-16 manao hoe, Manomeza voninahitra an'i Jehovah Andriamanitrareo. Manomeza voninahitra an'i Jehovah Andriamanitrareo. Ny mpaminany Jeremia dia nalaza tamin'izy mpitondra ny hafatr'Andriamanitra mitety vahoaka, mitety ny tany manontolo, mananatra ny vahoaka mafy fo sy be ditra. Ary ambara aza eto amin'izao tenin'Andriamanitra izao fa mafy loatra, be loatra ny avonavon'ny vahoaka ka dia feno ny kapoakan'Andriamanitra. Be loatra ny avonavon'Israely ka dia Feno ny kapoakan'Andriamanitra. Reo vahoaka tô tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra. Reo vahoaka tô be avonavona ka nanaraka andriamani-kafa, tsy mety manaraka an'Andriamanitra, hoy ny andininy faha-10, izay tsy ao anatin'ity mofonaina ity, manao hoe, Ity firenena ratsy ity, izay tsy mety mihaino ny teniko fa mandeha amin'ny ditry ny fony, ka manaraka andriamani-kafa mba ho tompony sy ankofany, be avonavona ka niala tamin'Andriamanitra manaraka andriamani-kafa. Mieritreritra fa firenena matanjaka dia mandeha amin'ny herin'ny tenany, kanefa marefo ihany dia manaraka firenena hafa itokiany ka nanary an'Andriamanitra tanteraka. Eto amin'ity mofonaina ity dia ambara fa vokatry ny fahafenoan'ny kapoakan'Andriamanitra dia fahafatesana sy fandringanana loza no hihatra amin'ny vahoakan'Israely. Ny avonavom-po miteraka fahafatesana, fa ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra kosa dia mitondra fiainana. Ary efa miala nenina mandrakariva Andriamanitra ho an'ireto vahoaka ireto mba hahatonga azy ireo hanome voninahitra an'Andriamanitra, hahatonga azy ireo hanana fiainana. Efa nanao an'izany dingana izany Andriamanitra. Raha mamaky isika ohatra eo amin'ny andininy faha-11, tena tanjon'Andriamanitra ny hahatonga an'ireto vahoaka ireto hanome voninahitra Azy. Hoy ny voalaza manao hoe, Toy ny firaikitry ny fehikibo amin'ny valahan'ny olona no nampiraiketiko ny taranak'Israely sy ny taranak'i Joda rehetra tamiko ho Jehovah, mba ho olona sy anarana sy fiderana ary voninahitra ho ahy ireny. Kanjo tsy nety nihaino izy. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ny avonavon'Israely miteraka fandringanana. Fa asain'Andriamanitra kosa ny olona hihaino, hanary ny avonavony, satria fotoana fitenenan'Andriamanitra izao, dia hitondra fiainana sy fiadanana eo amin'ny tany sy eo amin'ny vahoaka eo aminy Andriamanitra. Raha nijery tsika ny perikopantsika omaly alahady ao amin'ny Samoela voalohany toko faharoa ny andininy faha-30 dia hoy Andriamanitra manao hoe izay manome voninahitra ahy no omeko voninahitra fa izay manamavo ahy kosa no afa-baraka. Izany hoe izany. Mizaka ny vokatry ny avonavona sy ny fanamavoana an'Andriamanitra izay ataony ny olona, fa misitraka kosa ny tombontsoa sy ny valim-pitia avy amin'Andriamanitra ho an'izay manome voninahitra Azy. Fiainam-piderana, fiainam-pankalazana an'Andriamanitra no asongadin'ny Baiboly manontolo ho an'izay rehetra mino sy matoky Azy. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, mety sy tokony hataontsika mihitsy, eny, tokony hataontsika indrindra, ny manome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny fitenintsika, amin'ny eritreritsika, indrindra amin'ny asantsika ary amin'ny asantsika andavanandro aza, any amin'ny toeram-piasana, any amin'ny fiarahamonina, any amin'ny eny an-dalana eny. Asehontsika fa manome voninahitra an'Andriamanitra isika, ary indrindra fantatsika tsara foto-kevitra lehibe ho an'ny Fiangonana Protestanta ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'izay rehetra atao. Soli Deo Gloria, an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, dia izay rehetra ho vita dia ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Tsy herinay na fahalalanay na tanjakay no hahavitanay izato na izaroa fa ho voninahitr'Andriamanitra ihany. Ny Fiangonana no mahavita asa dia ho voninahitr'Andriamanitra izany. Ry havako malala, omeo voninahitra Andriamanitra dia omeny voninahitra ianao. Omeo voninahitra Andriamanitra ka ario ny avonavom-po samihafa. Ny endrika fanamavoana an'Andriamanitra amin'ny endriny rehetra. Misy fotoana isika mieritreritra ny tenantsika ho zavatra, mieritreritra ny tenantsika ho mahery, ho matanjaka, ho mahay, ka indraindray alaim-panahy manadino an'Andriamanitra sy ny heriny. Tsarovy fa Voninahitr'Andriamanitra hatrany no maha toy izao anao, eo amin'io toerana misy anao io, dia noho ny voninahitr'Andriamanitra. Izay rehetra atao ary havako, dia ho hery sy ho fiderana, ho voninahitr'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izahay ry Andriamanitra Tompon'ny voninahitra, izay mampamirapiratra ny tavanao aminay indrindra tsaroanay fa Ianao Jesoa ilay nomem-boninahitra hatramin'ny voalohany, hatramin'ny fiakaranao tamin'ny voninahitra ho any amin'ny toeran'ny Ray. Ankehitriny izahay dia miombona amin'ny Fiangonana Masina manerana izao tontolo izao, manome voninahitra ny Anaranao. Andriamanitra henika ny fahatsarana rehetra Ianao. Ankehitriny, mivavaka izay Tompo Andriamanitra Tsitoha, mametraka eo am-pelatananao ity herinandro vaovao diavinay ity, ny fiainan'ny vahoaka andavanandro, ny fiainam-pihariana, ny fiainam-piarahamonina, ny fiainam-pirenena, ny fiainam-piangonana, ny fiainan'ny mpino tsirairay avy, apetrakay am-pelatananao. Dia ho Anao Andriamanitra ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Amena.